אנחנו מזמינים אותך לבוא. Come, Holy Spirit, come. Come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. ברוך הבא, ברוך הבא, רוח אלוהים. ברוך הבא, ברוך הבא. Welcome, Spirit of God. רוח אלוהים ומלא את נפשי, הדרך אותנו כילדים, רק בך אנו חפצים, אנחנו מזמינים אותך לבוא. ברוך הבא, ברוך הבא, רוח אלוהים. ברוך הבא, ברוך הבא. Welcome, Spirit of God. Come, Holy Spirit, come. Come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. ברוך הבא, ברוך הבא, רוח אלוהים. אוהבים אותך. ברוך הבא, ברוך הבא. Welcome, Spirit of God. Welcome, Spirit of God. Aleloia! Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano indray nahatratra an'ity andro androany ity. Isaorantsika ny Tompo satria nanome antsika tombon'andro izy velon'aina azo asianao dia tena hoe voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Aleloia! Hanomboka ny fotoana antsika, ny fiarahantsika eto mivavaka, fiarahantsika eto hidera, fiarahantsika eto dia ny tenin'Andriamanitra izay ho arahantsika zany manomboka any amin'ny Genesisy, ny tenin'Andriamanitra izay ho haintsika eto zany iarahantsika eto mianatra mandinika. Aleloia! Alohan'izany rehetra rehetra izany anefa dia hivavaka antsika, hangataka ny Fanahy Masina hidina eto. Hangataka ny Fanahy Masina izany tsika hanatrika an'izao fotoana izao. Ka izay rehetra, izay rehetra izany ataontsika eto dia ho voninahitra Jesosy irery ihany. Izay rehetra ataontsika eto dia ny Fanahy Masina no hitarika, satria raha tsy eo ny Fanahy Masina, na ny vavaka ataontsika, na ny fifonana ataontsika, na ny ny vavaka, ny fiderana ny Tenin'Andriamanitra dia mandeha ara-nofo. Fa angatahantsika izany ny Fanahy Masina, Izy no hisandratra, Izy no hitarika, dia amin'izay fotoana izay dia mandeha araka ny fitarihan'ny Fanahy Masina isika. Satria ny Andriamanitra antsika dia Fanahy, ary izay mivavaka Aminy hoy Izy dia mivavaka amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana. Amen. Ka ho angatahantsika ny Fanahy Masina zany hidina eto a. Aleloia. Miaraka hira tsika. Aleloia. Miaraka feon-kira zany tsika sady eo anatin'izay fangatahana ny Fanahy Masina izay. Fanahy Masina ô mangataka anao zay hidina eto. Fanahy Masina ô mangataka anao zay hanatrika eto. Aoka ianao Fanahy Masina hitarika an'izao fotoana izao. Aoka ianao Fanahy Masina ô hanatrika an'izao fotoana izao. Aoka ianao Fanahy Masina no hisandratra eto. Aoka ny anaranao no hasandratra eto Fanahy Masina ô. Avia Fanahy Masina ô midina. Avia Fanahy Masina ô midina. Avia Fanahy Masina ô manatreha. Avia Fanahy Masina ô hitarika an'izao fotoana izao. Aoka Ianao hitarika an'izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Aoka Ianao nanatrika an'izao fotoana izao Fanahy Masina ô. Ka tsy izaho no hita fa Ianao ilay Jesosy Kristy Tompo velona. Fanahy Masina ô midina manatreha anay. Fanahy Masina ô midina. Tiana mino anay. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Fenoy Anao zay Fanahy Masina ô. Fenoy Anao zay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao no hitarika anay eto. Aoka Ianao no hameno anay eto Fanahy Masina ô. Fenoy ny hafenoanao zao fotoana izao. Fenoy ny herinao zao fotoana izao. Fenoy ny afonao zao fotoana izao. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Hameno anay eto Ianao, hameno anay eto Ianao, hitarika anay Ianao. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahin'ny Ray, Ianao ilay Fanahy mahery, Ianao ilay Fanahin'Andriamanitra, Ianao ilay Fanahy mpitari-dalana, Ianao ilay Fanahy mpanitsy lalana, Ianao ilay Fanahy mpampatsiahy. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina hanatrika an'izao fotoana izao, fotoana iarahanay Aminao. Fotoana ankalazainay Anao, fotoana anomezanay voninahitra Anao, midina Fanahy Masina ô, aoka ny anaranao ny hisandratra eto, aoka ny anaranao ny hisandratra eto, midina Fanahy Masina ô, fenoy Anao izao fotoana izao, fenoy Anao izao fotoana izao, midina Fanahy Masina ô, mamenoa anay, mamenoa anay, mitariha anay, midina Fanahy Masina ô, aoka ny voninahitrao ny hiseho eto, aoka ny voninahitrao ny hiseho eto, aoka ny herinao ny hiseho eto, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô manatreha, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, midina manatreha anay, midina mitariha anay, midina mamenoa anay, mila Anao zay Fanahy Masina ô, mila Anao zay Fanahy Masina ô, mila Anao zay Fanahy Masina ô, mila Anao zay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao nameno anay, aoka Ianao hitarika an'izao fotoana izao, aoka Ianao ny hanatrika an'izao fotoana izao. Midina Fanahy Masina ô, aoka ny herinao no hidina eto, aoka ny fanatrehanao ny hanatrika eto. Misaotra Fanahy Masina ô, misaotra fa efa mameno anay Ianao, ka tsy ny herinay, tsy ny herinay no hitarika eto, fa ny herin'ny Fanahinao Masina, satria Ianao ilay mpitari-dalana, Ianao ilay mpitari-dalana. Midina hitarika anay, midina hitarika anay. Haleloia. Saotra Fanahy Masina. Saotra Fanahy Masina. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika. Hanantona ny Tompo tsika hibebaka. Haleloia. Efa nofenoin'ny Fanahy Masina antsika teo. Hanantona antsika an'i Jesosy. Hanantona Azy tsika hibebaka, hifona amin'izay rehetra nataontsika ka tsy nifanaraka amin'ny sitrapony. Hifona antsika amin'izay rehetra nataontsika ka nampalahelo ny Tompo, nampalahelo ny Fanahy Masina. Andao tsika hibebaka ry havana. Ianao no mahalala inona daholo ny zavatra mety nampisaraka anao amin'i Jesosy tamin'ity andro androany ity. Inona ny zavatra mety nampisaraka anao tamin'i Jesosy. Andao tsika handohalika hanantona ny seza fiandrianany satria masina ny Andriamanitra antsika ka mankahala ota, mankahala ny ratsy ka andao tsika hibebaka ry havana. Haleloia. Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, mandohalika eto anatrehanao zay, mandohalika eto anatrehanao zay Dada malala ô, mifona eto anatrehanao zay satria mpanota tsy mendrika, mifona eto anatrehanao zay satria mpanota tsy mendrika, miovaova zay Jesosy ô, miovaova zay ny toe-ponay sy ny toe-panahinay, miovaova izay Jesosy ô ka mangataka ny famindram-ponao. Mibebaka eto anatrehanao ny fahotana vitako rehetra tamin'ity andro androany ity Jesosy malala. Nisaraka aminao aho Jesosy ô. Tamin'ny foko Jesosy ô. Feno loto, feno faharatsiana, feno fahatezerana. Mifona Dada malala ô. Mifona eto anatrehanao satria maloto ny foko, maloto ny foko, feno loto Jesosy ô. Maloto ny lelako, maloto Jesosy ô diovy, mifona mibebaka eto anatrehanao, mibebaka eto anatrehanao, mpanota tsy mendrika, amin'ny fieritreretako, amin'ny fisainako, amin'ny lelako, amin'ny foko, mifona Jesosy ô, manantona Anao mifona, manantona Anao mibebaka, diovy afa-keloka, diovy afa-pahotana, ho afaka amin'ny tsy fahamarinako, ho afaka amin'ny lotoko, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, diovy afa-keloka, diovy afa-pahotana, diovy afaka amin'ny tsy fahamarinako, mamindrà fo amiko Jesosy ô, mamindrà fo amiko Jesosy ô, mamelà ny heloko Jesosy ô, satria mpanota tsy mendrika, satria mpanota tsy mendrika, be fahotana, miovaova, manao mampalahelo ny Fanahinao Masina, koa mibebaka Jesosy ô, diovy aho Dada malala ô, diovy aho Jesosy ô, sasao aho Jesosy ô, diovy aho Jesosy amin'ny fahatezerana, amin'ny lolompo, fankahalana, tsy fitiavana, izany rehetra izany manjaka ato anatiko Jesosy ô. Ka mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny fanadiovanao, mangataka ny famindram-ponao, mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy. Haleloia. Diovy afa-keloka afa-pahotana, diovy afa-keloka afa-pahotana Jesosy. Ho afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra, ho afaka amin'ny lotoko rehetra Jesosy. Mamindrà fo Jesosy. Maloto izahay Jesosy o, hiala aminao izahay. Maloto izahay Jesosy, aza ny fahalotoana hijerenao Jesosy. Mamindrafo Jesosy amin'ny ankohonanay, manodidina anay. Mamindrafo amin'ny tenanay, mamindrafo Jesosy o. Mamelà ny helokay Dada malala o. Diovy izay ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay rehetra. Jesosy Misaotra Jesosy Misaotra Jesosy Haleloia Amen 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 Efa avy nibebaka antsika hangataka ny ràn'i Jesosy hanadio antsika ny ràn'i Jesosy hanadio ny tenantsika, hanasa ny tenantsika mba tena hadio hangatsakatsaka, ho diovin'i Jesosy amin'ny rany, ho sasan'i Jesosy amin'ny rany, ka ho afaka ny loto rehetra, ho afaka ny tasy rehetra, ho afaka ny tsy fahamarinana rehetra. Angatao ny ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao. Ny ranao Jesosy ô manadio ahy, ny ranao Jesosy ô manasa, ny ranao Jesosy. Jesosy ô, manadio ahy. Diovy aho Jesosy ô amin'ny ranao. Diovy ny lelako Jesosy amin'ny ranao. Diovy Jesosy ny masoko amin'ny ranao. Diovy Jesosy ny fisainako amin'ny ranao. Diovy Jesosy ny foko amin'ny ranao. Diovy Jesosy ô, ny ranao manadio ahy, ny ranao manasa, ny ranao manadio ahy, manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiko. Diovy amin'ny ranao ny foko, diovy amin'ny ranao ny fisainako, diovy amin'ny ranao ny fieritreretako, diovy amin'ny ranao ny tanako, diovy amin'ny ranao ny tongotro. Diovy aho Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Dada ô. Ny ranao manadio ahy, ny ranao manasa ahy, ny ranao manadio ahy, ny ranao manasa ahy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny lelako, ny sofiko, ny foko, ny tanako, ny tongotro. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô, lay rany zanak'ondry, lay rany zanak'ondry tsisy kilema, lay rany zanak'ondry tsisy kilema. Manadio ny foko, manadio ny foko, ny rany Jesosy, ny rany Jesosy. Hiala ny paintipaintina, hiala ny tasitasy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio ny foko, manadio ny fisainako, manadio ny fieritreretako, manadio ny tanako, ny ran'i Jesosy, lay ran'ny zanak'ondry, lay ran'ny zanak'ondry, manadio ny tanako, manadio ny tongotro, manadio ny lelako, manadio ny masoko, manadio ny sofiko, manadio ny fisainako, Ny ranao Jesosy ô, lay ranao teo Kalvary, lay ranao teo Kalvary, lay ranao teo Kalvary, manadio manasa, manadio manasa, manasa ny ran'i Jesosy, mikoriana aty anatiko manasa, ny taovako rehetra, ny tanako, ny tongotro, ny lelako, ny masoko, ny foko, diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ran'i Jesosy manadio ny foko, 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 ny ran'i Jesosy manadio ny lelako, ny ran'i Jesosy manadio ny masoko, ny ran'i Jesosy manadio ny tanako, ny ran'i Jesosy manadio ny foko. Diovy amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô, lay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, lay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, manadio manasa, manadio manasa, manadio manasa, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ranao Jesosy ô, manadio ahy, manasa ny ranao Jesosy ô, manasa ny ranao Jesosy ô, diovy manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako aho Jesosy ô, manomboka any amin'ny voloko hatrany amin'ny tongotro, diovy amin'ny ranao, lay ran'ny zanak'ondry. Lay rà zanak'ondry, ny ràn'i Jesosy, manasa manadio ahy, manasa manadio ahy, diovy amin'ny rànao Jesosy, diovy amin'ny rànao Jesosy, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy, manadio manasa anay, manadio manasa anay, manasa ny pentimpentina rehetra, manasa ny tasitasy rehetra, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy. Lay ràn'i zanak'ondry, lay ràn'i zanak'ondry, lay ràn'i Jesosy manadio manasa. Haleloia. Haleloia. Saotra Jesosy amin'ny rànao. Saotra Jesosy amin'ny rànao. Ny rànao dia mahery Jesosy. Ny rànao dia manadio anay Jesosy. Ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay rehetra. Ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay rehetra. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hisotro ny ràn'i Jesosy. Sotroy ny ràn'i Jesosy hanadio anao. Sotroy ny ràn'i Jesosy hanasa anao. Haleloia. Sotroko ny rànao Jesosy ô. Sotroko ny rànao Jesosy ô. Sotroko ny rànao Jesosy ô. Ny rànao sotroiko. Ny rànao sotroiko. Ny rànao sotroiko. Sotroko ny ràn'i Jesosy. Sotroko ny ràn'i Jesosy. Sotroko ny ràn'i Jesosy. Lay ràn'ny Zanak'ondry. Lay ràn'ny Zanak'ondry. Sotroko ny ràn'i Jesosy. Sotroko ny ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy sotroiko. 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 Sotroiko ny ràn'i Jesosy. Sotroko ny ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy. Sotroko ny ràn'i Jesosy. Sotroko ny rànao Jesosy ô. Sotroko ny rànao Jesosy ô. Sotroko ny rànao Jesosy ô. Lay rànao madio, lay rànao masina, lay rànao tsisy pentina. Sotroko ny ràn'i Jesosy. Sotroko ny ràn'i Jesosy. Sotroko ny ràn'i Jesosy. Sotroko ny ràn'i Jesosy. Manomboka any amin'ny tenako, manomboka any amin'ny lohako. Ràn'i Jesosy sotroiko mikoriana amin'ny tendako, amin'ny lelako. Mikoriana any anatin'ny tenako rehetra, taovako rehetra, ny poumon, ny avokavoka rehetra. Ny ràn'i Jesosy sotroiko manadio ny taovana rehetra. Manomboka any amin'ny lohako. Any amin'ny kiranako ka hatrany amin'ny faladiko. Ran'i Jesosy sotroiko, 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 sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô, manadio manasa anay, manadio manasa anay, ny ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, lay ran'ny Zanak'ondry, lay ran'ny Zanak'ondry, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ranao Jesosy ô sotroiko, ranao Jesosy ô sotroiko, mikoriana any anatiko, mikoriana anatin'ny taovako, mikoriana anatin'ny vatako, sotroiko ny ran'i Jesosy, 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 manadio manasa ahy, manadio manasa ahy, manadio manasa ahy, sotroiko ny ranao Jesosy ô. Haleloia. Amen, amen. Afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny toerana misy antsika. Afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny manodidina ny toerana misy antsika. Rehefa avy eo fafintsika ny ran'i Jesosy any amin'ny ankohonantsika. Rehefa avy eo fafintsika ny ran'i Jesosy eny amin'ny toerana maro samihafa. Afafintsika ny ran'i Jesosy any amin'ny firenentsika. Haleloia. Ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, afafiko amin'izao trano izao, amin'izao toerana izao, manomboka any amin'ny chambre, toilette, cuisine, ny ran'i Jesosy afafy amin'ny rindrina, amin'ny varavarana, amin'ny toram-baravarana, amin'ny varavarankely, ny ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, afafy ny ran'i Jesosy, afafy ny ran'i Jesosy, manodidina an'izao immeuble izao, any amin'ny fondation izao trano izao, ny ran'i Jesosy afafy, ran'i Jesosy afafy, manodidina an'izao toerana izao, ny ran'i Jesosy afafy, afafiko ny ranao Jesosy, afafiko ny ranao Jesosy, haleloia, any amin'ny ankohonako, any amin'ny fireneko, ran'i Jesosy afafiko, amin'ny ray aman-dreniko, amin'ny zanako miray-tampo amiko, ran'i Jesosy afafy, afafy ny ran'i Jesosy, afafy ny ranao Jesosy eny an-dalambe, any amin'ny hopitaly, any amin'ny toerana fifamoivoizana, ran'i Jesosy afafy eny an-tsena, ny ran'i Jesosy afafy eny amin'ny arabe, ny ran'i Jesosy, ran'ny Zanak'ondry, ran'ny Zanak'ondry, Ran'ny Zanak'ondry tsisy kilema, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy, fafy ny ranao Jesosy, fafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy, fafy ny ranao Jesosy. Haleloia, haleloia, saotra Jesosy, saotra Jesosy. Ariabaskariaba, hiarabasekariaba. Haleloia. Hangataka ny afon'ny Fanahy Masina antsika. Ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Ny afon'ny Fanahy Masina hitarika antsika eto. Ny afon'ny Fanahy Masina no handrodana antsika ny asan'ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra. Koa angatahantsika ny fahafenoan'ny afony. Angatahantsika ny fahafenoan'ny afony hameno antsika. Ny afonao Fanahy Masina mameno anay. Ny afonao Fanahy Masina ameno anay. Ny afonao Fanahy Masina ô. Ny afonao hidina eto. Ny afonao hidina eto. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Midina ameno ahy Fanahy Masina ô. Manomboka any amin'ny lohako hatrany amin'ny faladiako. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Midina ny afonao Fanahy Masina ô. Midina ny afonao Fanahy Masina ô. Ny afonao hidina eto. Ny herinao hidina eto. Midina ny afonao Fanahy Masina ô. Midina ny afonao Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô, midina ny afonao. Fanahy Masina ô, midina ny afonao. Aoka ny afonao hidina eto. Aoka ny afonao hidina eto. Aoka ny afonao hiseho eto. Aoka ny afonao Fanahy Masina ô, ka tsy hisy ho very anjara, ka tsy hisy ho very anjara. Midina ny afonao Fanahy Masina ô. Midina ny afonao Fanahy Masina ô. Midina ny afonao Fanahy Masina ô. Ameno anay ny teninao, ameno anay ny. Teninao, midina amin'ny Fanahy Masinao, midina amin'ny Fanahy Masinao ny afonao, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina midina eto, ny afon'ny Fanahy Masina midina eto, ny afon'ny Fanahy Masina midina eto, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, midina ny afonao Fanahy Masinao, midina ny afonao Fanahy Masinao. Hariabashekariaba. Ny afonao Fanahy Masinao hidina eto, ny afonao Fanahy Masinao hidina eto, ny afonao hidina eto Fanahy Masinao, ny afonao hidina eto Fanahy Masinao. Oriaba kariaba skaraba skeraba baba. Ny afonao Fanahy Masinao hidina eto, ny afonao Fanahy Masinao hidina eto, ny afonao hidina eto Fanahy Masinao. Ameno anay ny afonao, meno anay ny afonao, ny afonao meno anay, ny afonao meno anay, ny afonao meno anay, ny afonao Fanahy Masinao midina, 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 midina Fanahy Masinao. Kakary kary kary yabas karaba karaba baba ba. Midina Fanahy Masinao, ny afonao hidina eto, ny afonao hidina eto. Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina, Fanahy Masinao midina meno anay. Ameno ny fonay, ameno ny fisainanay. Riabas karabas kerabas kerabas kerabababa. Makariabas karabababa. Tonga soa eto ianao Fanahy Masina. Tonga soa eto ianao Fanahy Masina. Hanatrika an'izao fotoana izao, hanatrika an'izao fotoana izao. Ka tsy ho very maina ny fotoana rehetra izay ataonay eto. Tsy ho very maina ny vavaka rehetra ataonay eto. Tsy ho very maina ny fizarana izay entinay eto. Fanahy Masina ô, fenoy ny afonao aho, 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 Fanahy Masina ô, fenoy ny afonao, Fanahy Masina ô. Kariabas karabababa. Ya kariabas karabas kerabababa. Yarabas karabas kerabababa. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Karibos karba karibos karaba. Midina Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Kiariabas karaba. Midina Fanahy Masina. Katabakarabas karabas karabas karababa. Midina ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao redareda eto, ny afonao rehetra eto, ny afonao redareda eto, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, midina ny afonao Fanahy Masina, midina ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina, hidina hameno anay, ny afonao Fanahy Masina, hidina hameno anay, ka tsy ahitany fahavalo anay. Fanahy Masina midina rarava shekarava baba. Koria baba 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 rarava baba. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina. Fanahy Masina. Fanahy Masina midina midina ny afonao. Midina ny afonao. Midina ny afonao. Fanahy Masina kariava skarava. Yaraba shekarababa. Yaskaraba karyaba skaraba. Fanahy Masina mamenoa anay. Fanahy Masina mamenoa anay. Mamenoa anay. Mamenoa anay Fanahy Masina. Efa feno Fanahy Masina antsika, andeha hanolo-tena antsika, hanolotra ny tenantsika ho an'i Jesosy. Atoloran'i Jesosy ny tenanao ho tempoly masina anjakany. Atoloran'i Jesosy ny tenanao ho tempoly masina anjakan'ny Fanahy Masina. Anjakan'i Jesosy mba Izy hitoetra ao anatin'ny fontsika. Jesosy malala. Indreto izay manolo-tena ho Anao, manolotra ny tenanay eto am-pelatananao, manolotra ny momba anay rehetra eto am-pelatananao. Koa raiso Jesosy ny fanoloran-tena izay ho entiko, raiso Jesosy ny fanoloran-tena izay ho entiko. Ento Jesosy ô, Jesosy malala ô, raiso Jesosy ô, raiso Jesosy ô, satria izaho tsy manana afa-tsy Anao. Jesosy malala ô. Jesosy malala o. Jesosy malala. Manolo-tena ho anao izay. Manolotra ny tenanay eto am-pelatananao. Atolotrinay anao ny momba anay rehetra, satria izay mpanota, satria izay olombelona. Koa raiso Jesosy ô, ny fanoloran-tena izay entinay amin'izao alina izao. Raiso Jesosy ô, ny fanoloran-tena izay entinay amin'izao alina izao. Raiso Jesosy ô, raiso Jesosy ho fanatitra masina miakatra any aminao. Fanahy Masina, manolo-tena ho anao izay Jesosy ô. Manolotra ny tenanay ho tempoly masina anjakanao. Manolo-tena ho anao izay Jesosy ô. Manolo-tena ho anao izay Jesosy ô. Manolotra ny tenanay anjakanao tanteraka. Anjakanao ny fonay, anjakanao ny fieritreretanay, anjakanao ny lelanay, anjakanao ny masonay, anjakanao ny sofinay. Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, Tiana eto Ianao, Tiana eto Ianao, eto amin'ny fanoloran-tena izay, eto amin'ny fanoloran-tena izay Fanahy Masina ô, ka hanolotra ny tenanay ho tempoly masina velona ho an'Andriamanitra, ho tempoly masina. Fa ny Tompo miasa amin'ny fiainanay. Fanahy Masina ô, ento amin'ny fanatrehanao izay Jesosy ô. Ento amin'ny fanatrehanao izay Jesosy ô. Koa indreto izay manolo-tena ho Anao mba ho feo miakatra miredona mankany Aminao. Manolo-tena izay ho Anao Jesosy ô. Manolo-tena izay hiasanao. Manolo-tena izay hanao ny asanao. Manolo-tena izay manaiky ho Anao. Manotra ny tenanay rehetra. Tsisy ambikambiny ho anao Jesosy malala. Haleloia. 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 Rehefa avy nanotra ny tenantsika tsika dia andeha tsika handroaka ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra. Handroaka antsika ny asan'ny maizina rehetra. Horoahantsika tsy hanan-kery eto. Ny tafika rehetra ataon'izy ireo, izay miankifokafona amin'ny alalan'ny olona, miditra amin'ny alalan'ny olona tsy fantatsika, miditra amin'ny alalan'ny olona fantatsika, izany daholo dia fiasan'izy ireo. Haleloia! Mpiala antsika amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Ka andao tsika handroaka ny asan'izy ireo, ny devoly, ny sambo rehetra ampiasain'izy ireo, ny fanafody rehetra ampiasain'izy ireo. Jesosy malala ô, eto izay Jesosy ô, dia. Handroaka ny asan'ny devoly sy ny maizina rehetra. Efa nomenao anay ho Ianao ny hery sy ny fahefana, hanitsanay ny maingoka sy ny menarana. Koa eto izay Jesosy dia handroaka ny asan'ny devoly rehetra, handroaka ny asan'ny maizina rehetra Jesosy malala. Haleloia. Doranay amin'ny ranao Jesosy ô, ny fanahy ratsy rehetra, ny fanahy manenjika anay rehetra, manara-maso ny fiainana rehetra, mi-contrôle ny fiainako rehetra. Torako amin'ny ran'i Jesosy, torako amin'ny ran'i Jesosy, ny fanahy manarakaraka ny fiainako, ny fanahy ratsy rehetra izay miaka endrika amin'ny alalan'olona, maka endrika amin'ny alalan'olona, miditra amin'ny alalan'ny olona, tondra fanafitohinana, tondra fahatezerana amin'ny anaran'i Jesosy, mandidy anareo amin'ny anaran'i Jesosy, miala ny fahatezerana, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra ato anatiko, miongotra ato anatiko, devolin'ny fahatezerana rehetra torana amin'ny ran'i Jesosy, devolin'ny fahatezerana rehetra torana amin'ny ran'i Jesosy, ny devolin'ny fanafintohinana rehetra torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, ny vela-pandrika rehetra ataonareo, ny tafika rehetra ataonareo, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ravako amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Eto i Jesosy dia mbola handroaka ny asan'ny devoly sy ny maizina rehetra, satria nomenao hery sy ny fahefana izahay. Jesosy handroaka ny fanahy rehetra eny amin'ny rivotra, eny amin'ny habakabaka, amin'ny anaran'i Jesosy, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo. Izay rehetra maka endrika biby amin'ny alalan'ny dragona, amin'ny alalan'ny vorona, amin'ny anaran'i. Jesosy, ny ran'i Jesosy mandoro anareo, ny ran'i Jesosy mandoro anareo, ny ran'i Jesosy mandoro ny asanareo, ny forongana entanareo rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandoro, ny ran'i Jesosy mandoro, rava ny asanareo, rava ny forongana entanareo, rava ny vela-pandrika rehetra ataonareo, devoly rehetra eny amin'ny habakabaka, devoly rehetra eny amin'ny habakabaka, izay maka toerana eny amin'ny habakabaka, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, ravana amin'ny anaran'i Jesosy ny asanao sy ny forongana entanareo rehetra. Haleloia, haleloia. Rava ny asan'i Satana rehetra. Rava fa tsy manan-jara toerana amin'ity tany ity ianao, ary tsy manan-jara toerana amin'ny fiainana ianao. Roako amin'ny anaran'i Jesosy. Hetsika dia androaka ny fanahy ratsy rehetra, maka endrika alika, saka, maka endrika dragona, maka endrika sahona, maka endrika bibilava, doro amin'ny ran'i Jesosy. Ny ranao Jesosy ô, dia afo mandoro, afo mandevona, mandevona ny fanahin'ny dragona rehetra, mandevona ny fanahin'ny bibilava rehetra. Ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandoro anareo, ny ran'i Jesosy mandoro anareo, mandoro ny asanareo, mandoro ny fongaretanareo, rava tapahana amin'ny sabatra maherinao Jesosy ô, tapahana amin'ny sabatra maherinao ny lohan'ny menarana rehetra, ny lohan'ny dragona rehetra, ny afo rehetra avoakan'izy ireo, dia efa ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, rava ny asanareo, forongana entanareo rehetra, ny fanahin'ny saka sy alika rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro mandrava ny asanareo, haleloia, haleloia, haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy famosaviana rehetra, ny fanahy sy famosaviana izay ao anatin'izany ny agent de diable rehetra, franc-maçonnerie, occultisme rehetra, ny, ny, ny franc-maçonnerie, occultisme, ny illuminati rehetra, hodorantsika amin'ny ran'i Jesosy, ny programan'izy ireo, izay rehetra omanin'izy ireo napotika ny fiainantsika efa ravatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Jesosy malala ô, eto dia androdana ny asan'ny fanahy ratsy rehetra, ny esprit rehetra, ny agent rehetra ampiasain'i Satana, ny agent de diable rehetra, ny agent de sorcellerie rehetra, au nom de Jésus Christ, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, rava ny asanareo tononiko amin'ny anaran'i Jesosy, ny fa, ny asan'ny fampisaviana rehetra, ny fanafody ampiasainareo rehetra, Ravana amin'ny rà Jesosy, dorana amin'ny rà Jesosy, ny rà Jesosy mandoro, rà Jesosy mandoro, mandrava, mandrava, manapotika izany amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Haleloia. Havana ny asanao rehetra. Rava ny asanao rehetra tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Dorana amin'ny rà Jesosy. Ny asan'ny franc-maçonnerie cultisme rehetra izay ao anaty manao incantation rehetra ka te handravarava ny fiainanay, te hanapotika ny fiainanay, mangalatra ny étoile anay, ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo. Je vous chasse au nom de Jésus. Ny ran'i Jesosy mandoro anareo, ilay rà tonga afo mandoro anareo, ny ran'i Jesosy mandoro anareo. Ny ran'i Jesosy mandoro anao, ny ran'i Jesosy mandoro ny asanao rehetra, izay rehetra programmenareo hatramin'ity andro androany ity, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy famosaviana rehetra, izay mampiasa avion rehetra, ny avion rehetra ampiasainareo, dorako amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorako amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Ny balai rehetra ampiasainareo, ny kofafa ampiasainareo, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Haleloia. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro. Ka rava ny asanao rehetra. Rava firongaretanao rehetra. Any an-davaky ny helo. Any an-davaky ny helo. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana ny incantation rehetra ataonareo amin'izao alina izao. Ny sacrifice omaninareo amin'ny anaran'i Jesosy ravana. Amin'ny anaran'i Jesosy dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana ny afon'ny Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy. Androaka antsika ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano. Ny esprit rehetra avy any anatin'ny rano. Haleloia. Ny fanahy zaza vavin-drano rehetra. Ny fanahy rehetra avy anatin'ny rano. Reine de la côte. Ny crocodile. Izay rehetra maka endrika amin'ny alalan'ny biby rehetra any anatin'ny rano dia efa ravadika amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy malala ô, ravany amin'ny herinao, ravany amin'ny afonao ny fanahy ratsy rehetra avy any anatin'ny rano izay maka endrika amin'ny alalan'ny sirène des eaux, reine de la côte, crocodile, esprit de Jezabel, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ny maquillage ampiasainareo, Izay rehetra ampiasainareo, ny modely rehetra avoakanareo, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy. Izay rehetra programanareo any ambany ranomasina, amin'ny alalan'ny lamaody avoakanareo rehetra, sakafo avoakanareo rehetra, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, rava ny asanareo, rava izay rehetra ataonareo any ambany ranomasina, ny école rehetra ianaranareo, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, mandoro ny toerana rehetra anaovanareo réunion. Ny rà Jesosy mandoro, rà Jesosy mandoro, rà Jesosy mandoro, rà Jesosy mandoro. Haleloia. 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 Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra fa rava ny asan'izy ireo. Misaotra fa rava ny fironganentan'izy ireo. Haleloia. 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 Amen, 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 amen. Hiditra amin'ny fiderana antsika. Hidera an'i Jesosy tsika amin'izao fotoana izao. Haleloia. Hanandratra ny feontsika any amin'i Jesosy tsika. Ianao ihany koa afaka midera any an-tokantrano misy anao any alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra. Amen. Misaotra Jesosy. Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna, oh. Je vous apprenais ce chant, très simple. Hosanna, au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna. Hosanna, Au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Hosanna, Hosanna, au plus haut des cieux. que notre roi soit glorifié. Hosanna, Hosanna, Chante avec moi. au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Majesté. Yes. Ah, il est majesté. Il est majesté, Jésus. Ah, Jésus. Soit louange, honneur et gloire. Majesté. Ouh. Suprême autorité. Alléluia. Du haut du. Mankalaza Anao Jesosy. Haleloia. Io jele bon plio. Jésus nous t'aimons plio. Io jele plio. Bon plio. Io jele bon plio. Jésus nous t'aimons plio. Io jele plio. Alléluia. Amen, amen. Mbola hideran'i Jesosy foana atsika. Amen. J'aimerais qu'on adore Dieu Alléluia. pendant quelques minutes. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen, amen. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra masina, masina ianao. Masina, masina ianao Andriamanitra. Masina ianao Andriamanitra. Alléluia. Levons nos mains vers Jéhovah. Toute l'église, levez nos mains Asandrato ny tananao any amin'i Jesosy. et adorez Jéhovah Asandrato Yahweh. ny tananao midera azy, ankalaza azy. Amen. Prions ensemble au nom de Jésus. Tu es saint dans les cieux, Tu es saint dans l'univers. Tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Tu es saint, oh Jésus. Tu es saint, Tu es Seigneur. saint pour toujours. Tu es saint, Tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Adonai Eloheinu, tu es saint dans les cieux. Tu es saint dans l'univers. Tu es saint, Seigneur. Tu es saint, Seigneur. Et pour l'éternité, nous chantons tes merveilles, nous chantons tes louanges. Tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Nous chantons, Nous chantons tes merveilles, nous chantons, nous chantons tes louanges. Tu es saint pour toujours. Il est saint. Masina. Andriamanitra antsika. Alléluia. Tous les saints t'adorent. L'univers t'adore. Et pour l'éternité. Alléluia. Pour l'éternité. Il est saint, il est saint, masina, masina mandrakizay ny Andriamanitra antsika. Masina sy mahery ny Andriamanitra antsika. Ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianany masina. Ilay masina, masina mandrakizay izy ankohofany, iankohofany lohalika rehetra. Haleloia, haleloia. Burning is the problem. Nicotine, tobacco, and smoke are not the same thing. Nicotine, while addictive and Amen, amen, amen. Anatin'izay fiderana izay ihany tsika. Haleloia. I enter the holy of holies. Ao anatin'ny fahamasinana foana tsika. Mankalaza an'Andriamanitra izay masina tsika. Amen. Haleloia. I enter Masina Andriamanitra tsika. Masina izy any amin'ny avo indrindra. Masina izy mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina. Hasandrato ilay fahamasinany. Haleloia. Worship you. I worship you. Asandrato izy. Asandrato ilay masina. Asandrato ilay masina any amin'ny avo indrindra. Haleloia. Worship you, for your name is holy, holy, Lord. For your name is Holy, holy, Lord. I enter the holy Holy, I enter through the blood of the Lamb. Holy, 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 holy. Masina ianao Andriamanitra. Masina ianao Andriamanitra. Masina ianao mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina. Tsy azo vazivaziana ianao fa masina. Lord, I Worship you. I worship you. Lord, I worship you. Jésus. Oh, masina ianao Andriamanitra. Worship you. For your name Is holy. saina. Mendrika homem-boninahitra Izy, Ilay Masina any amin'ny Avo Indrindra, Ilay Masina any amin'ny Avo Indrindra, Ilay Masina sy Mahery. Let the weight of your glory cover Masina ianao us. Jesosy, Masina Let ianao, the life Masina ianao of your Findra Masina ianao Ray Mahery, Masina ianao Ray Mahery, Masina ianao Ray Mahery, Masina ianao Ray Mahagaga, Masina ianao Ray Tompo, Masina ianao. Haleloia. Let the Misaotra weight Misaotra Jesosy. Let the weight Misaotra of your Jesosy. glory Masina loatra ianao. Masina loatra ianao. Misandratra ianao Jesosy. Haleloia. your glory Haleloia. Masina ny Tompontsika. Haleloia. Haleloia. Mbola hanaraka hira ihany tsika fiderana. Misaotra Fanahy Masina. Mbola hanaraka fiderana hatrany tsika ao anatin'izay a. Kadosh, Kadosh, Mbola ao anatin'ny fiderana hatrany tsika. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai, who manifests himself. Haleloia, manandratra anao izay Jesosy. Manahandratra anao izay Dada manandratra. Ianao ilay Andriamanitra mahery. Ianao ilay Andriamanitra mahery. Ianao ilay Andriamanitra mahagaga. Ianao ilay Andriamanitra izao rehetra izao. Haleloia, asandratra eny aminao ny tananay. Asandratra eny aminao. Asandratra eny aminao fa mahery ianao. Asandratra eny aminao fa mahagaga ianao. Haleloia. Haleloia. Asandrato ny tananao any amin'i Jesosy. Asandrato ny tananao. Haleloia. Ho marika ho fanajana ho Azy, ho fiderana ho Azy. Asandrato Izy, omenao voninahitra Izy. Haleloia. Masina ianao. Masina ianao Yahweh. Ianao ilay Tompon'izao rehetra izao. Ianao ilay Tompon'izao rehetra izao. Manandratra anao izay. Manandratra anao izay. Manome voninahitra ny anaranao. Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Haleloia, Ilay Shaddai, Elohim, Adonai, meo voninahitra ny Tompontsika. Izy, Izy ilay mahery, Izy ilay mena voninahitra, Izy ilay sandratra. Haleloia. Misandratra ianao Jesosy. Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai, will manifest himself. Manatreha anao Jesosy ao fotoana izao. Atreo Jesosy ny fiderana ho entina eto. Atreo Jesosy ô. Izay rehetra ataona eto anatrika ianao. Izay rehetra ataona eto anatrika ianao. Manatreha anao Jesosy ô. Amin'izao fiderana sanatra any aminao. Anomezanay voninahitra ny anaranao. Misandratra anao, misandratra ianao. Omenay voninahitra ny anaranao. Haleloia. Haleloia. Mahery ianao. Mahery ianao be voninahitra ianao. Manandratra anao izay. Isaka. Mahery Ianao, omena voninahitra ny anaranao, any amin'ny avo indrindra Ianao. Aleloia, manandratra Anao izay. Aleloia, hasandrato Jesosy, hasandrato Jesosy, aleloia. Yahweh Rafa Elohim Shaddai Jireh Adonai who manifests. Manatreha Anao Jesosy, manatreha izao fotoana izao Ianao, fanomezana voninahitra ny anaranao, aleloia. Alpha Elohim Shaddai Jireh Adonai who manifests. Manatreha Jesosy zao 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 fotoana izao, manatreha Jesosy satria fombanareo mahery mahagaga ny Andriamanitra anay, ny Andriamanitra indraindranay Ianao, be voninahitra mahery mahagaga, Andriamanitra izao rehetra izao, Andriamanitra mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina, aleloia. Aleloia. Mananatra anao zay. Mananatra anao zay. Andrandrao ny Tompontsika. Omeo voninahitra Izy. Aleloia. Omeo voninahitra ny Tompontsika. Aleloia. Hasandratra Ianao. Eto Ianao. Eto Ianao manatrika anay Jesosy ô. Eto Ianao Jesosy ô. Hanatrika an'izao fotoana izao. Hanome voninahitra an'izao fotoana izao Ianao Jesosy ô. Ka midina ny herinao eto. Midina ny herinao eto. Midina ny herinao eto. Ilay Jesosy mahery. Ilay Jesosy mahery. Ilay Jesosy omena voninahitra ny anaranao. Haleloia. Midina ny herinao eto. Midina ny herinao eto. Aoka ny herinao nanatrika eto. Aoka ny herin'ny Fanahinao Masina. Haleloia. Haleloia. Eto Ianao Jesosy. Manifeste toi Saint-Esprit. Manifeste toi Yahweh. Manifeste toi Jésus. Haleloia. Misaotra Misaotra Jesosy mahery Anao. Eto Ianao manatrika anay. Haleloia. Haleloia. Eto Izy manatrika antsika. Eto Izy manatrika antsika. Eto Izy. Aoka Izy ho eto hanatrika antsika. Any aminao ihany koa Izy manatrika. Any aminao koa Izy efa manatrika anao. Aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Rafa Elohim Shaddai Jireh Adonai who manifests. Alléluia, manifeste-toi Seigneur Jésus. Manifeste-toi. Manatreha Anao Jesosy. Manatreha izao fotoana izao. Manatreha Anao Jesosy. Manatreha Anao Dada. Alléluia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Adonai who manifests Himself. Hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah. Alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra, araka hira tsika. Hallelujah. Chambre d'adoration tsika. Hallelujah. Fiderana, fanandratana an'Andriamanitra, fanandratantsika an'i Jesosy. Hallelujah. Asandrato Izy any amin'ny avo indrindra. Asandrato Izy ilay mpanjakan'ny mpanjaka. Asandrato Izy ilay tompon'ny tompo. Asandrato Izy ilay be voninahitra. Haleloia. Misaotra Jesosy. Seigneur, que la gloire te revienne en ce jour. Béni sois-tu, qui est comme toi, Éternel. Gloire à toi seul, l'unique, Amen. Gloire à Jésus. Gloire à lui. Gloire à le roi des rois. Gloire à toi, Seigneur. Merci, Jésus. Alléluia. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut. Gloire à Jésus. Soit Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Tu es le Dieu. Il est Tu es le Dieu. Seigneur. Amen. Tu es le Dieu. Tsy tahaka anao Jesosy. Tsy toa anao Jesosy. Haleloia. Manandratra anao zay. Manandratra anao zay. Manome voninahitra anao zay. Amen. Haleloia. À toi l'adoration, à toi la louange, à toi la Amen. gloire, Éternel. Merci Seigneur. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler, Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler. Mananatra anao zay Dada. Mananatra anao zay Jesosy eo manome voninahitra anao zay. La gloire à toi, Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. La gloire à lui. La gloire à Jésus. Misaotra Jesosy eo. Misaotra fa Yesu voninahitra ao. Misaotra fa Yesu ianao Jesosy. Misaotra Jesosy eo. Misaotra Tompo be voninahitra ianao. Be voninahitra ianao. Be voninahitra ianao. Mahagaga ny asanao. Ny herinao Jesosy eo. Haleloia. Gloire à lui seul d'Amérique. Amen. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Manandratra anao foana izay. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Ouh, la gloire à Jésus. Amen. Misaotra Béni Jesosy. sois-tu, Éternel. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Dieu de gloire et de bonté. C'est toi qui as permis tout cela, Éternel, mon Dieu, mon roi. Amen. Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Son nom, c'est Jésus-Christ vient de Nazareth. Alléluia. La gloire à Jésus. Le Dieu vivant. La gloire à Jésus. Ma vie. La gloire à Jésus. M'as racheté. La gloire à Jésus. Gloire à toi, mon Dieu. La gloire. Alohan'ny hidirantsika amin'ny tenin'Andriamanitra dia angataka ny Fanahy Masina antsika hanaraka hira anankiray tsika dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra dia sady angatahantsika ny Fanahy Masina koa hidina eto a teny amintsika. Haleloia, Fanahy Masina midina manatrika. Fanahy Masina midina eto. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina batisa. Aoka ianao Fanahy Masina hiteny eto Fanahy Masina satria ny teny dia ny Fanahy Masina. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais. Amen. Inona ny fivavahanao amin'izany? Mangataha amin'ny Fanahy Masina ianao. Mitenena amin'ny Fanahy Masina ianao. Mitenena amiko ianao androany Fanahy Masina. Teneno amiko izay tianao ambara amiko amin'ity andro androany ity Fanahy Masina. Mitenena aminy ianao. Haleloia. Agneau de Dieu, je sais que tu es là. Je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. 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 Je sais que tu es là. Oh, mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Je sais que tu es là. Misaotra fa eto ianao Fanahy Masina. Misaotra efa eto ianao hiteny aminay indray. Efa eto ianao hiteny aminay indray Fanahy Masina. Anambara ny sitraponao indray ianao Fanahy Masina. Anambara ny sitrakao indray ianao Fanahy Masina. Je sais que tu es là, Saint-Esprit. Je sais que tu es là. Je sais que tu es là, agneau de Dieu. Je sais que tu es là. Oh, je sais que tu es là, ami fidèle. Je sais que tu es là. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Mon âme te bénit. Je sais. Mon âme. Misaotra Fanahy Masina fa eto ianao. Alléluia. Tu viens nous visiter encore. Que tu viens, Seigneur, encourager. Que tu viens guérir. Que tu viens nous relever. Tu viens nous remplir de ta joie, de ta paix, de ton amour. Alléluia, miala tsiny an fa tapaka izy teo an. Tsy haiko hoe tao anatin'ny vavaka aho dia tsy Alléluia. Miala tsiny amintsika fa tapaka izy teo an. Te hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra antsika. Amen. Ato amin'ny Genesisy toko voalohany a. Genesisy toko voalohany zany ny anjarantsika. Alléluia. Genesisy toko voalohany andininy voalohany hatramin'ny farany. Aleloia. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra fa hivavaka antsika alohan'ny hanazavantsika sy hitondrantsika azy. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ô. Misaotra mankalaza anao izay manome voninahitra anao a. Satria afaka miditra amin'izao tapany faharoa izao ny amin'ny teninao. Sokafy ny masom-panahinay Jesosy ô. Sokafy ny fo amam-panahinay andrenesanay ny teninao. Mitenena aminay zanakao, mitenena aminay, anaro foana izay, ambarao aminay izay rehetra tsy fantatray, satria mangetaheta anao izay Jesosy ô te hahalala ny marina. Ambarao izay ny fahamarinanao Jesosy ô. Tompo ô, mitenena aminay Ianao, apetrao ny nofonay, ampangino ny nofonay, fa aoka Ianao no hisandratra. Ka dia misaotra indrindra Jesosy ô. Aleloia. Amen. Ato amin'ny Genesisy toko voalohany izany tsika ato amin'ny tenin'Andriamanitra izay hodinihintsika sy ianarantsika ny namoronan'Andriamanitra izao tontolo izao. Tsy haiko hoe maheno ve tsika. Ny namoronan'Andriamanitra izao tontolo izao izany an. Dia vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy an. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Ary ny tany dia tsy nisy endrika sady foana, ary aizina no tambonin'ny lalina. Ary ny Fanahin'Andriamanitra nanomba tambonin'ny rano. Ary Andriamanitra nanao hoe, Misia mazava, dia nisy mazava. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara ny mazava. Ary nampisaran'Andriamanitra ny mazava sy ny maizina. Ary Andriamanitra nanao ny mazava hoe andro, ary ny maizina nataony hoe alina. Dia nisy hariva ary nisy maraina, andro voalohany izany. Ary Andriamanitra nanao hoe, Misia habakabaka eo anelanelan'ny rano, ary aoka hampisaraka ny rano amin'ny rano izy. Ary Andriamanitra nanao ny habakabaka ka nampisaraka ny rano. ka nampisaraka ny rano ambanin'ny habakabaka tamin'ny rano ambonin'ny habakabaka, dia nisy izany. Ary Andriamanitra nanao ny habakabaka hoe lanitra. Dia nisy hariva ary nisy maraina, andro faharoa izany. Ary Andriamanitra nanao hoe, Aoka hiangona ny rano eny ambanin'ny lanitra ho eo amin'ny fitoerana iray, ary aoka hiseho ny maina, dia nisy izany. Ary Andriamanitra nanao ny maina hoe tany, ary ny rano tafangona nataony hoe ranomasina. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Amena. Eto izany dia azavaintsika izany hatreo, dia avy eo tohizantsika. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe tamin'ny voalohany izy Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Tamin'ny voalohany izany Andriamanitra. dia Izy no nahary ny lanitra sy ny tany. Izany hoe ny lanitra izany nohariana dia ny tany ihany koa. Amen. Izany hoe izany Andriamanitra dia efa nisy na mbola tsy ary ary ny lanitra sy ny tany. Aleloia. Ary ny tany dia tsy nisy endrika sady foana. Le tany izany an, tsy nisy endrika sady foana. Ity tany ity izany an, tamin'izany andro izany an, dia foana, maina, tsisy n'inona. Ary ny Fanahin'Andriamanitra, ary ny aizina, azafady, aizina no tambonin'ny lalina. Izany hoe ny fahamaizinana izany tety ambonin'ny tany, maizina. Tsy nisy n'inona izany fa maizina dia foana. Ary ny Fanahin'Andriamanitra nanomba tambonin'ny rano. Dia ilay Fanahin'Andriamanitra amin'izay izany nanomba tambonin'ny rano. Nanomba izany sahala ny hoe sahala ny hoe mandalo eny ambonin'ny rano. Ary Andriamanitra nanao hoe misia mazava. Dia ilay Fanahin'Andriamanitra izany nandalo eny, rehefa nandalo izany dia Nijery zany Andriamanitra hoe mila zany mila zany za mamorona tany vaovao. Dia niteny izy hoe misia mazava. Zany hoe tao anatin' tao anatin'ny sain'Andriamanitra zany hampisy mazava an'ity tany ity. Dia nisy ny mazava. Andriamanitra nanao hoe misia mazava dia nisy mazava. Zay zany manambara fa Andriamanitra zany dia afaka mamorona eo no eo zavatra anankiray. Ohatra zao hoe hamorona izy an, vola ohatra dia miforona iny eo no eo. Hamorona ohatra izy zao hoe eto hisy trano hatsangako an, dia tonga dia misy trano mitsangana eo. Aleloia. Tsy haiko hoe tsy haiko hoe izay zavatra izay zany mila hoe takatra antsika ohatra hoe nahoana zany Andriamanitra niteny fotsiny izy an, tonga dia misy mazava. Midika zany izao rehetra izao zany raha vao miteny fotsiny Andriamanitra, n'inon'inona zany an, dia tonga dia ary. Dia izay zany raha mantsika amin'ny voalohany hoe tamin'ny voalohany izy Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Tsy ny tany ihany zany fa hatramin'ny lanitra. Dia raha ny na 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 ireo anjely ireo zany izy namorona azy. Namorona azy niteny fotsiny izy dia nisy. Nanahaka antsika hoe novolavolainy amin'ny tany tsika dia tonga olona. Raha izy zany miteny an'io tany io mamolavola io tonga dia misy olona. Amen. Dia azontsika izy amin'izay hoe misy eo izy mazava dia misy mazava. Dia ary dia nisy mazava ary hitan'Andriamanitra fa tsara ny mazava. Dia hitany izany ilay izy rehefa nandeha izany Andriamanitra izany hoe mitsangatsangana izany izy, izany mandeha eny ambony ambony eny amin'ny eny amin'ny tany izany izy an. Dia hoe ndeha izany mba hamorona mazava. Azafady. Dia foroniny ilay mazava, tonga dia misy ilay mazava. Ary dia nisy mazava ary nampisaran'Andriamanitra ny mazava sy ny maizina. Dia hitan'Andriamanitra amin'izay izany fa tsara ilay mazava. Dia andraso izy fa ampisarahana ny haizina sy ny mazava. Dia nisarahana izany ilay maizina, tsy nifoanana tanteraka ilay maizina fa teo ihany ilay maizina dia teo ihany koa ny mazava. Ary Andriamanitra nanao ny mazava hoe andro ary ny maizina nataony hoe alina. Izany hoe Andriamanitra mihitsy izany no miteny hoe mazava io dia andro. Ary io maizina io an, le maizina dia alina. Aleloia. Dia nisy hariva ary nisy maraina. Andro voalohany izany. Voalohany indrindra izany, ny andro voalohany namoronan'Andriamanitra izao tontolo izao ity, namoronany ny tany izany an, dia ny mazava sy ny haizina. Ny mazava sy ny haizina. Ah, ny haizina efa teo fa ny mazava. Ny mazava zany no namboarin'Andriamanitra zany, namboariny hoe asiako mazava, dia ilay mazava izy ataoko hoe andro, ary ilay maizina izy ataoko hoe alina. Dia izay ilay andro voalohany nanaovan'Andriamanitra an'io. Io ilay voalohany herinandro. Dia manaraka, ary Andriamanitra nanao hoe, Misia habakabaka eo anelanelan'ny rano, ary aoka hampisaraka ny rano amin'ny rano izy. Izany hoe io habakabaka io izany tsy nisy teo aloha. Tsy nisy io habakabaka io lanitra hitantsika io izany. Fa Andriamanitra izany nampisy hoe misia habakabaka dia nisy ilay habakabaka. Dia teo anelanelan'ny teo anelanelan'ny rano ary aoka hampisaraka ny rano amin'ny rano izy. Ary Andriamanitra nanao ny habakabaka ka nampisaraka ny rano ambanin'ny habakabaka tamin'ny rano ambonin'ny habakabaka, dia nisy izany. Izany hoe le rano ambany izany dia le habakabaka ambony. Dia nampisarahana izany izy ireo hoe le le ambanin'ny habakabaka hoy izy rano dia ambony rano izy ny habakabaka. Dia nisy izany, ary Andriamanitra nanao ny habakabaka hoe lanitra, dia nisy hariva ary nisy maraina, andro faharoa izany. Dia rehefa teo izany le habakabaka, rehefa natao le habakabaka, dia le habakabaka nitenen'Andriamanitra mihitsy hoe lanitra hoy izy. Dia nisy hoy izy ny hariva ary nisy maraina andro faharoa izany. Izany hoe nalamin'Andriamanitra mihitsy izany ny programany, nalamin'Andriamanitra mihitsy izany ny fandaminany ny asa izay nataony tety amin'ity tany ity. Zao miala tsiny zany tsy hita ny tarehiko satria mi-charge téléphone za io. Dia raha vao atsangako izy dia tsy mety mi-charge. Dia tsy maintsy ataoko an'io aloha azo charge. Amen. Dia rehefa avy eo zany izay zavatra izay zany le habakabaka zany lasa hoe lanitra, io le hitantsika hoe lanitra. Dia nisy izany, dia io zany hoe no mampisaraka zany hoe io zany hitantsika moa amin'ny diny manaraka, io zany nampisaraka an'le rano aty ambany dia habakabaka dia natao hoe lanitra. Habakabaka zany izy fa hitantsika hoe habakabaka izy fa ankoatran'ny habakabaka io zany le lanitra. Amen. Dia nisy izy ny hariva ary nisy ny maraina. Andro faharoa nanaovan'Andriamanitra an'io zany. Rehefa vitany zany nampisy ny mazava dia avy eo izy nanao ny habakabaka ihany koa. Dia io zany nampisaraka an'le maraina sy ny maraina sy ny alina sy ny hariva. Ary Andriamanitra nanao hoe, andininy fahasivy, Aoka hiangona ny rano eny ambanin'ny lanitra ho eo amin'ny fitoerana iray, ary aoka hiseho ny maina, dia nisy izany. Eto izany an, jereo tsara ange fa raha mamaky amin'ny andininy faharoa isika dia hoe, ny fanan'Andriamanitra nanomba tambonin'ny rano. Izany hoe, ity tany nisy antsika ity izany feno rano. Jereo amin'izay ilay fanazavana eo amin'ny fahasivy izany hoe, ary Andriamanitra nanao hoe, aoka hiangona ny rano. Izay izany nahatonga hoe le rano izy, le rano izany teo an, dia natao ambany le rano an, dia le le habakabaka ambony an, nasian'Andriamanitra habakabaka izany satria foana izany le tany. Io tany ity tany ity izany teo aloha foana, maizina, tsisy n'inona. Dia rehefa avy eo izany raha mandinika antsika tena hoe ilaintsika tsirairay izy dia manomboka azontsika ilay tenin'Andriamanitra. Ary Andriamanitra izy nanao hoe aoka hiangona ny rano eny ambany lanitra. Niangona ho iray izany ny rano. Ho eo amin'ny fitoerana iray ary aoka hiseho ny maina. Dia rehefa miangona le rano, jereo tsara fa rehefa miangona amin'ny toerana iray le rano dia le amin'ny sisiny mivoaka le tany. Mivoaka le tany dia misy maina. Mihamaina zany rehefa ialan'le rano. Dia jerentsika amin'izay izy andininy fahafolo hoe ary Andriamanitra na ary Andriamanitra nanao ny maina hoe tany. Dia nanomboka nisy amin'izay zany le tany. Sa ve zany feno rano tety a? Fa nony hoe nangonin'Andriamanitra ho iray ny rano a, dia nanomboka nisy ilay tany. Ary ny rano tafangona nataony hoe ranomasina. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Izany hoe nalamin'ny Tompo mihitsy izany. Dia nataony hoe ranomasina. Io rano io zany ranomasina. Ranomasina zany no niantsoan'Andriamanitra azy. Ary Andriamanitra nanao hoe, Aoka ny tany haniry ahitra sy anana mamoa ary hazo fihinam-boa. Izany hoe le tany maina zany dia Andriamanitra koa niteny hoe aoka ho izy haniry ahitra, aoka izy hisy ahitra sy anana mamoa. Reo anana hanintsika reo zany an, reo hazo sy fihinam-boa, hazo fihinam-boa, zany hoe reo voankazo reo an, de tena hoe Andriamanitra miteny an, de misy ho azy reo de mamoa de ny retraretra zany an efa nomanin'Andriamanitra teo daholo. Aleloia. Ny ahitra, ny ahitra, ny anana, ny zav- ny voankazo, ny hazo fihinam-boa hoy izy, izay avy, izay mamoa samy araka ny karazany avy, isan-karazany izany, isan-karazany le hazo izay noforonin'Andriamanitra hoe Misia dia nisy. Tsy nisy olona namboly izany tamin'izany fa dia Andriamanitra manao hoe Misia voankazo dia nisy isan-karazany le voankazo nisy. Fa aty aoriana izany lasa antsika no mamboly. Tsika no sahirana izay hoe ny hatsembohan-tavanao no hinanan-kanina. Satria rehefa nanomboka nanota Adama sy Eva izany, Rehefa nanomboka nanota zany Adama sy Eva dia nanomboka zany ny hoe nihama- niha- nihamaina ny ny nanomboka nihara- niharavarava zany le zavatra no arian'Andriamanitra. Ka manamboa ao aminy eny ambonin'ny tany dia nisy izany, ary ny tany naniry ahitra sy anana mamoa. Ny tany naniry ahitra, ny tany izany naniry ahitra sy anana mamoa, samy araka ny karazany avy, ary hazo mamoa izay manamboa ao aminy, samy araka ny karazany avy. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany, dia nisy hariva ary nisy maraina, andro fahatelo izany. Dia tamin'ny andro fahatelo izany no nanaovany ihany koa izany, no nanaovany ihany koa izany an'io hoe hazo. Namoron'Andriamanitra ny hazo fihinam-boa, ny voankazo, ny anana, ny ahitra. Dia izy izany no tamin'ny andro fahatelo izany nanaovan'Andriamanitra an'izay. Dia miditra antsika amin'ny andininy faha-14. Ary Andriamanitra nanao hoe, Misia fanaza, fa, misia fanazavana eny amin'ny habakabaky ny lanitra, hampisaraka ny andro sy ny alina. Izany hoe eo le fahazavana le kintana, volana, masoandro. Nasain'Andriamanitra izany, niteny koa Andriamanitra hoe misia koa izy io fanazavana io eny amin'ny lanitra, hampisaraka ny andro sy ny alina. Ary aoka ho famantarana sy ho fotoana ary ho andro sy taona ireo. Ary aoka hoy izy ho famantarana ny ho fotoana, dia io ny hamantarantsika le fotoana, ny andro, ny taona, le zavatra hitantsika, le kintana, le volana, ireny zany ny hamantarana azy, ny hamantarantsika ah efa hiditra ohatra zao le rehefa mivoaka le volana, dia misy olona mahalala an'ireny, misy olona ary tsy manana montre Dia mahalala izy hoe amin'ny 12 izao. Amin'ny firy izay? Dia efa fantany na tsy manana izy amin'ny 1 izao. Mijery fotsiny izy le masoandro ahalalany anazy. Misy olona ohatr'izany mihitsy. Ireny olona avy any ambanivohitra ireny dia ireny ny amantarany. Ohatr'izay koa ny olona taloha anie tsy nisy montre e. Olona taloha taloha be any tsisy montre zany. Fa io, io le famantarana. Zay no tenenina eto hoe ny famantarana ny fotoana, ny andro, ny taona dia tamin'ilay volana sy kintana sy masoandro teny amin'ny habakabaka. Andininy faha-15, Ary aoka ho fanazavana eny amin'ny habakabaky ny lanitra Izy hanazava eny ambonin'ny tany, dia nisy izany. Niteny fotsiny izany Jesosy, niteny fotsiny Andriamanitra, dia hoe misy izao, izao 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 tenenin'ny tsirairay, tonga dia misy eo no eo. Haleloia. Andininy faha-16. Ary Andriamanitra nanao ny fanazavana roa lehibe, dia ny fanazavana lehibe ho mpanapaka ny andro ary ny fanazavana kely ho mpanapaka ny alina. Le fanazavana lehibe dia le masoandro, mpanapaka ny atoandro izy, mpanapaka ny ny andro. Jereo anie tena ahoana zany manapaka zany sahala hoe mandidy. Io masoandro io zany dia manana mihitsy hoe manana nomen'Andriamanitra fahefana mihitsy zany izy mandritra ny tontolo andro dia manazava antsika. Manazava antsika ny andro izy. Ary mila tsarovantsika koa, tsy haiko rehefa henontsika rehefa ijorombela hoe io masoandro io caméra lehibe mijery izay rehetra ataontsika. Ny tontolo andro rehetra ataontsika dia caméra io mijery antsika. Dia ny alina ny volana caméra mijery antsika. Izany hoe be dia be izany ny ny zavatra ao eo ihany eo ny anjely ihany koa fa misy zavatra hafa koa manara-maso antsika ihany koa. Ka na aiza na aiza na ilaintsika nandeha tsika tamin'ny alina io tsika tsisy mahita fa mahita io volana io. Hoy tsika mandeha tsika ny hariva, ny atoandro tsisy mahita fa nandeha ohatry ny afokafona any amin'ny hotel, any amin'ny restaurant, io masoandro io camera ngeza be mijery antsika. Izay ilay teneny eto hoe mpanapaka ny fanazavana lehibe ho mpanapaka ny andro ary ny fanazavana kely ho mpanapaka ny alina sy ny kintana. Mpanapaka ny alina sy ny kintana. Ah. Amen. Dia andininy faha-17, Ary Andriamanitra nametraka azy eny amin'ny habakabaky ny lanitra, hanazava eny ambonin'ny tany, sy ho mpanapaka ny andro sy ny alina, ary hampisaraka ny mazava sy ny maizina. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Nomena fahefana mihitsy izany. Nomena fahefana mihitsy izany ny masoandro sy ny volana hanapaka ny atoandro sy ny alina, ny andro sy ny alina. Haleloia. Zay zany le izy. Andiny faha-19 dia nisy hariva ary nisy maraina andro fahaefatra izany. Tamin'ny andro fahaefatra izany no namoronan'Andriamanitra an'io volana, kintana, masoandro io. Dia amin'ny andininy faha-20. Ary Andriamanitra nanao hoe, Aoka ny rano ho be zava-manan'aina ary aoka hisy vorona hanidina ambonin'ny tany eny amin'ny habakabaky ny lanitra. Niteny ihany koa Andriamanitra ny amin'ny rano, nasiany zava-manan'aina koa tao. Nasiany zava-manan'aina. Nasiany ny zavatra rehetra nataony tao ny zava-maneno, ny vo- ny ny poisson, ny ireny karazam-biby ireny zany ao anaty ranomasina. Andriamanitra namorona azy efa ao ary ny vorona nanidina teny amin'ny anidina ambony amin'ny habakabaka ary ny vorona hisy vorona izy hanidina ambonin'ny tany eny amin'ny habakabaky ny lanitra. Ary Andriamanitra nahary ny biby vaventy anaty rano sy ny zava-manan'aina mihetsiketsika rehetra. Noharina dia misy ngeza be hitantsika mahita zavatra ngeza be avy anatin'ny rano tsika. Izay zany zavatra hoe asa tanan'Andriamanitra daholo. Dia betsaka hoy izy ao amin'ny rano samy araka ny karazany avy, ary ny voro-manidina rehetra samy araka ny karazany avy, ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Izany hoe samy isaky ny karazany daholo izany namoronan'Andriamanitra ny biby, ny zava-manana anatin'ny rano. Inona koa le teo? Le ahitra, le zava-manan'aina, le voankazo. Samy isan-karazany. Haleloia. Izany hoe Andriamanitra izany rehefa manao zavatra dia tsy manao zavatra tapany fa manatanteraka tena hoe ampy, tena hoe feno, tena hoe feno rehetrarehetra, tena hoe tanteraka ny rehetrarehetra rehefa Izy izany manao zavatra. Amen. Dia hitantsika hoe misy ny zava-manan'aina, nisy ny anana, nisy ny voankazo, Nisy ny ny biby any anatin'ny rano, ankoatry ny trondro be dia be koa zany any nohariny dia ny vorona eny amin'ny habakabaka le manidina hum isan-karazany vorona, tsika moa mahalala le le vorona isan-karazany io fa zao moa tsy dia mahalala ahoana, inona daholo ny anarany be dia be, reny zany noharin'Andriamanitra daholo. Ary ny voro-manidy rehetra samy araka ny karazany avy, ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Ary Andriamanitra nitso-drano azy hoe, Maroa anaka sy mihabetsaha ary mamenoa ny rano ao amin'ny ranomasina, ary aoka ny vorona hihamaro eny ambonin'ny tany. Dia nisy hariva ary nisy maraina, andro fahadimy izany. Ny andro fahadimy izany namoronan'Andriamanitra ny zava-manan'aina rehetra tany anatin'ny rano sy ny zavatra manidina, ny vorona manidina teny amin'ny habakabaka. Ary niteny Andriamanitra hoe, Mihamaroa hoy Izy. Nihamaro izany ireo any anatin'ny rano sy ilay voro-manidina. Aleloia. Dia nisy izany hoy Izy, ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany hoy Izy. Aleloia. Tamin'ny andro fahadimy izay. Dia tohizako an. Andininy faha-24, Ary Andriamanitra nanao hoe, Aoka ny tany hamoaka zava-manan'aina samy araka ny karazany avy, dia biby fiompy sy biby mandady na mikisaka ary bibidia samy araka ny karazany avy. Dia nisy izany. Eto koa dia ilay zavatra manan'aina ety ambonin'ny tany, ny biby, ny omby, ny kisoa, rehetrarehetra izany. Na mandady io na mikisaka io na mandeha io, ny foronin'Andriamanitra koa izany, niteny fotsiny koa Andriamanitra dia nisy ireo rehetrarehetra ireo. Ny biby fiompy izany, araka ny karazany avy dia nisy izany. Ary Andriamanitra nanao ny bibidia samy araka ny karazany avy, ary ny biby fiompy samy araka ny karazany avy, ary ny biby rehetra izay mandady na mikisaka amin'ny tany samy araka ny karazany avy, Ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Izany hoe nohariny daholo ny biby mandady, ny biby fiompy, ny biby dia, na ny anaty ala. Ireo izany dia asa tanan'Andriamanitra daholo. Dia amin'ny andininy faha-26, ary Andriamanitra nanao hoe, Andeha isika hamorona olona tahaka ny endrikantsika, araka ny tarehintsika, ary aoka izy hanjaka amin'ny hazandrano ao amin'ny ranomasina sy ny voro-manidina sy ny biby fiompy sy ny tany rehetra ary ny biby rehetra ary ny biby rehetra izay mandady na mikisaka amin'ny tany. Ary Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny endriny, tahaka ny endrik'Andriamanitra no namoronany azy, lahy sy vavy no namoronany azy. Amen. Eto izany ny namoronan'Andriamanitra ny Adama sy Eva. Hamorona hoy izy tsika olona tahaka antsika. Dia noforonina izany Adama sy Eva tahaka ny endrik'Andriamanitra, dia natao izany tsika hanjaka amin'ny hazandrano any anatin'ny rano. Dia ny manaraka natao hanjaka tsika amin'ny biby fiompy, amin'ny voro-manidina, amin'ny tany rehetra, ny biby rehetra izay mandady na mikisaka, amin'izay mandady na mikisaka amin'ny tany. Haleloia. Ireo izany dia samy nasain'Andriamanitra izany tsika olombelona, itsika olombelona izany natao hanjaka amin'ireo ireo rehetrarehetra noharian'Andriamanitra voalohany ireo. Nataony aloha rehetrarehetra izany nohariny dia rehefa complet eo izany ireo, hitany hoe tsara, nety tsara izay rehetra noforonina, dia avy eo amin'izay izy namorona olona amin'izay i le olona noforonin'Andriamanitra izany, itsika izay noforoniny izany dia hanjaka amin'ireo zavatra ireo. Hanjaka ohatra antsika zao ohatra hoe mitady mihazan-drano dia afaka antsika mandeha makany dia mihinana, mandeha voankazo, voankazo no hohanina, ao ihany koa ny anana dia mihinana anana, dia ireny izany no harian'Andriamanitra ho antsika olombelona. Aleloia. Fa hitantsika taloha zany an, tena hoe io voankazo io dia tena mihinana, mioty, mioty, mihinana, mihinana izy ireo satria tena hoe be dia be tamin'izany fotoana izany ny voankazo. Fa ankehitriny zany miharitra, miharitra dia lasa le tsika olona zany no mamboly sahirana fa tamin'izany dia tena hoe hein, miroborobo le voany sy ny sisa, le karazany samy samy isan-karazany. Aleloia. Dia ireo zany no fihinantsika. Ireo natao ho antsika, natao ho anjarantsika zanak'olombelona. Jereo ny hoe namoronan'Andriamanitra an'le izao rehetra izao e, namorona ny tany, ny lanitra noforoniny ihany koa. Fa izy ma tsy nanazava ny lanitra eto fa ny tany. Namorona ny tany jereo tsara fa namorona izy, namorona izy ny mazava. Dia namorona ihany koa izy na koa ny foroniny ny andininy faharoa ny habakabaka. Dia avy eo izy namorona ihany koa izy ny ahitra sy ny anana. Dia avy eo izy namorona ny kintana, ny masoandro, ny volana. Izany hoe izay zavatra ilaintsika rehetra izany noforoniny teo daholo. Izay zavatra nilaintsika namboariny tonga dia eo daholo izany. Efa vonona eo. Jereo nefa zavatra tsotra, tsotra le izy. Tsotra mihitsy le fiainana hoe nanaovan'Andriamanitra antsika. Tsisy izao ohatra hoe niteny Jesosy hoe mamboara, namboatra, namorona kiraro, namorona akanjo, tsy voalaza ato izay zavatra izay. Fa taty zany rehefa nanota Adama sy Eva, vao nanomboka amin'izay eo zany tonga le henatra, tonga de tafiditra Satana, de eo amin'izay nanomboka ny fanamboarana le hoe le olombelona amin'izay zany no lasa le olombelona amin'izay zany lasa miala amin'le famoronan'Andriamanitra, amin'ny zavatra nataon'Andriamanitra. Fa tamin'izany zany tsisy hoe henatra, tsy nahalala an'izany na Adama sy Eva na na tsisy nahafantatra an'izay hoe mitanjaka anie izay ity ohatr'izao. Fa nony rehefa nanota izy ireo zany dia eo amin'izay mahatsapa hoe menatra izy ireo hoe nitanjaka. Amen. Dia hitantsika hoe tsisy eto hoe ah, tonga dia hoe hamorona izy dia hamorona izy ohatra hoe villa be, namorona izy dia tôbila ngeza be, namorona izy fa ny foron'Andriamanitra dia le zavatra tena hoe ilaintsika, ny zavatra hoe hahavelona antsika, io ny sakafo, voankazo, zava-manan'aina hein, dia misy ny mazava, misy ny haizina, afaka matory, afaka mifoha, amen. Aleloia, dia amin'ny andininy faha 28. Ary Andriamanitra nitso-drano azy hoe, Maroa fara sy mihabetsaha ary mamenoa ny tany, ka mampanompoa azy, ary manjakà amin'ny hazandrano ao amin'ny ranomasina sy ny voro-manidina ary ny biby rehetra izay mihetsiketsika ambonin'ny tany. Nomen'Andriamanitra fahefana izany izy roa izany rehefa noforoniny, dia hoe, Maroa fara sy mihabetsaha ary mamenoa ny tany. Andriamanitra mihitsy izany niteny hoe mila mihamaro, manana taranaka, dia niteny ihany koa izy hoe manjakà hoy izy amin'ny zavatra rehetra izay noharian'ireo. Nomena fahefana izany tsika hanjaka amin'ireo zavatra noharian'Andriamanitra ireo. Fa le satana no mangalatra izany satria tezitra izy sady nahoana no olombelona ny olona indray izany andeha hanjaka, nanana fialonana izany izy tamintsika. Fa itsika no natao nanjaka amin'ity izao tontolo izao ity hanana fahefana. Andiva 29, ary Andriamanitra nanao hoe, indro efa nomeko anareo ny anana manitsamboa rehetra izay ambonin'ny tany rehetra ary ny hazo rehetra izay misy voa sady manitsamboa dia ho fihinana ho anareo ireny, ary ny amin'ny bibidia rehetra sy ny voro-manidina rehetra ary ny zava-mananaina rehetra izay mandady na mikisaka amin'ny tany dia efa nomeko azy ny zava-maitso rehetra ho fihinany dia nisy izany. Izany hoe le ahitra maitso le tenenina ry zany na noforon'Andriamanitra koa dia ho an'ny biby ireo, ho an'ny biby koa le zavatra ahitra maniry. Ary hitan'Andriamanitra izay rehetra nataony, ary indro tsara indrindra izany, dia nisy hariva ary nisy maraina, andro faha-enina izany. Amen. Eo izany, nanomboka tamin'ny andro voalohany ka hatramin'ny andro faha-enina izany Andriamanitra namorona ny tany izany, namorona izay rehetra rehetra izay. Alléluia. Ary hitan'Andriamanitra izay rehetra nataony, ary indro tsara indrindra izany, dia nisy hariva ary nisy maraina, andro fahenina izany. Amen. Izay izany ilay ny namoronan'Andriamanitra izao tontolo izao izany dia tena hoe nalamina satria Andriamanitra antsika tompon'ny filaminana, nilamina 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 araka ny fitsinjarany sy ny asany. Voalohany indrindra aloha dia ilay fahazavana satria tsika mila ilay hazavana. Ary miteny foana izy isaky namorona zany dia miteny foana izy ary nisy ny maraina ary misy ny alina ary nisy ny atoandro ary nisy ny andro ary nisy ny maiza alina. Miteny foana izy isaky ny avy namorona zany izy a dia miteny fotsiny foana izy zany hoe misy le hazavana dia avy eo misy le aizina amin'ny alina. Haleloia. Dia tamin'ny andro fahenina zany vitan'Andriamanitra reo a dia mino aho fa ny andro fahafito amin'izay izy nitsahatra. Haleloia. Zay zany le tenin'Andriamanitra antsika tandroany a, tapany voalohany amin'ny Genesisy toko voalohany. Haleloia. Mino aho fa mazava amintsika zany, zay zany no arian'Andriamanitra izao tontolo izao a. Dia izy teny ambonin'ny rano dia nahita hoe maina ity izao tontolo izao ity, foana tsisy n'inona, dia nanapa-kevitra izy hamorona an'ireo rehetrarehetra ireo. Dia itsika no noforoniny hitovy aminy. Itsika noforoniny hitovy aminy dia nataony hanjaka. Nanana fahefana antsika hanjaka amin'ity tany ity. Manana fahefana. Amen. Dia ny mahafinaritra zany nasiany izay rehetra ilaintsika. Tsy nisahirana mihitsy raha ny olona teo aloha. Fa amin'izao zany noho ny zavatra rehetra nitranga tamin'i Adama sy Eva dia niova nanomboka teo zany ny tany. Alléluia. Dia isaorantsika ny Tompo, voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen, amen. Izay ny tapany voalohany amin'ny Genesisy toko voalohany. Dia rahampitso tsika miditra amin'ny Genesisy toko faharoa. Alléluia. Hivavaka antsika hisaotra ny Tompo ny amin'izay fanazavana nomeny Fanahy Masina teo izay. Isaora an'i Jesosy ianao satria namorona an'izao tontolo izao ity Izy ho antsika. Nasiany ny mazava ary eo ihany koa ny haizina mba hahafahantsika matory amin'ny alina. Hivavaka antsika. Jesosy malala ô, misaotra Anao izay ny amin'ny teninao, ny amin'ny fanazavanao. Eny Jesosy ô. Tsapanay tokoa fa tena hoe tianao izahay Jesosy ô, ka nataonao mitovy endrika aminao izahay. Tianao izay Jesosy ary nataonao hanjaka hanapaka amin'ity tany ity. Noforoninao ny haizina, ny mazava, ny habakabaka, nasianao ny volana, ny kintana, ny masoandro mba hanazava anay, mba hahafahanay maka aina any amin'ny alina. Nasianao ny mazava hiasanay sy handehananay hanao ny asa rehetra. Nasianao ny alina mba hakanay aina. Misaotra Jesosy ô, fa fitiavan-dehibe ny fitiavanao. Ary ihany koa Jesosy malala ô, nomenao sakafo izay fa tsy nomenao fotsiny amin'izao ny foroninao, fa nasianao ny zava-boary, nasianao ny voankazo isan-karazany, ny anana isan-karazany. Misaotra Jesosy amin'izany fitiavanao izany. Misaotra Tompo ô. Fa Ianao tokoa ilay Mpamorona, Ianao tokoa ilay Mpamolavola, Ianao tokoa ilay tanimanga manamboatra anay. Ianao ilay Mpanamboatra ilay tanimanga, fa izay ilay tanimanga. Ka dia isaorana Ianao izany Jesosy. Ankasitrahana Ianao Tompo, fa Andriamanitra tsara Ianao, sady Mpanao ny tsara. Misaotra Jesosy ô. Saotra lehibe Tompo amin'ny teninao. Mankasitraka Jesosy ô. Alléluia. Amen. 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 Dia isaorantsika an'i Jesosy an, izay niavitany izay fianarantsika tenin'Andriamanitra izay an. Dia hanaraka hira anankiray tsika dia faranantsika ny fotoana dia rahampitso maraina indray tsika miditra eto any amin'ny fijoroana vavolombelona tapany faha-efatra. Amen. Tompony. Tsy haiko ny hangina Tompo noho ny fitiavanao. Tsy mety mangina ny foko ka indro aho hidera Anao. Tsy haiko hadinoina tokoa ry soa nataonao ahy fa ho tantaraiko fa Ianao no natoizao ahy. Tsy haiko ny hangina Tompo noho ny fitiavanao. Tsy mety mangina ny foko ka indro aho hidera Anao. Tsy haiko hadinoina tokoa ry soa nataonao ahy fa ho tantaraiko fa Ianao no natoizao ahy. Fa ny fahasoavanao Tompo no natoizao ahy, dia famindram-ponao no mbola iainako. Very aho Tompo raha lavitra Anao, fikiro aho tazomy ny tanako. Tsy haiko ny hangina Tompo fa tonga aho misaotra Anao. Ireo fahotako maro tokoa dia tsy mba novalinao. Fa notiavinao aho noho ny halehiben'ny famindram-ponao. Dia nodiovinao aho ka tonga zanakao. Fa ny fahasoavanao Tompo no matoa izao ahy, ny famindram-ponao no mbola iainako. Very aho Tompo raha lavitra anao, fikiro aho tazomy ny tanako. Ny famindram-ponao no mbola. Tsy maintsy lazaiko Tompo fa mpanjakako Ianao. Ho dradradradraiko tokoa fa tsara loatra raha Ianao. O ry mpino namako, loza koa re sy lozanao. Raha tsy mandeha mitory an'izao tontolo izao. Fa ny fahasoavanao Tompo no mahatozao ahy, ny famindram-ponao no mbola iainako. Very aho Tompo raha lavitra Anao, fikiro aho tazomy ny zanako. Fa ny fahasoavanao no mahatozao ahy, ny famindram-ponao no mbola iainako. Very aho Tompo raha lavitra Anao, fikiro aho tazomy ny tanako. Fikiro aho tazomy ny tanako. Fikiro aho tazomy Ny tanako. Ny tanako. Amen amen dia tahin'ny Tompo daholo tsika dia rahampitso maraina indray fotoanantsika amin'ny 2 tahin'i Jesosy tompoko. Alléluia.